Andalana andeha akany Milay zay io a, dia mba hitantara story time kely aminareo ako androany a. Fa alohan'izay a, aza adino mandefa code promo a amin'ny Sendwave, code promo Nivo a, raha andefa vola any Madagasikara nareo a, azona 10 € bonus. Dia le story time a, resaka hoe ahoana ny fomba ny fankahitana. Tantarako izany a ny teo alohan'izao, satria nandalo sedra be koa zay a vao tafaraka mpivady ohatran'izao. Dia tamin'ny voalohany zany ako a niaraka tamina lehilahy zay a, dia tena hoe tiako be io lehilahy io a. Eh. Tena hoe Avela, tapao tapao ny vidéo iny. Story time, story time iny, ty misy zany lehilahy tianao zany. Za manao Ka story time ane, story time zavatra tantara taloha e. Tsy mila an'izany avy eo le izy a miditra amin'ny tantarantsika amizay avy eo. Tianao zany olona zany. Mbola tianao iny bandy iny. Iny foana Mbola napetratsika tsy hatramin'izay. tapitra akory. Aza anaovana story time. Zavatra ataon'olona rehetra amin'ny Facebook eo dia story time inona? Za anaovanao story aty, natao avy eo story aty, dia vita tsara anao, tsika hitanao tsara mahazo anao eo. Mbola tsy tapitra akory Ay, zany le tantarao, story time. tantarao, meno, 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 meno ny mpanaraka, tantarao. Tsy azoko mihitsy Alefaso, hoe alefaso, alefaso. Dia story time zany a, dia avy eo a niaraka tamin'ny lehilahy io a izy zany, nieritreretiko hoe ho vadiko a taloha zay, tena hoe nandeha tena Mahamasina. Fa inona ratsy nataoko anao e? Fa inona nataoko anao no tonga nanaovana story time, fa naninona ako? Hitanao ka message-ko, hitanao ka message-ko tana téléphone-ko avant sa maninona? Fa tsisy Maninona? idirana zany ane le izy e. Efa hoe story time a, zavatra efa taloha, dia avy eo mifandraika Za rera rangahy tianao voateraka ianao, dia za rera no tokony ho tiavinao rangahy, fa tsisy olona tokony ho tianao ankoatra anahy, voateraka ianao a. Nareo koa ny olona rehetrarehetra hoe manao story time, tsisy an'izany. Dia tantarao, tohizo. Dia tohizo ary. Dia avy eo zay a nampiaraka tena Mahamasina, dia tena hoe avy eo a Mahamasina Andohalo rehetrarehetra iny, dia Lazainao mbola sy tany Andohalo mihitsy ianao. Ianao mbola tianao sy tany Andohalo niaraka didinao tsika sy anao niady. Misy nahita ianao tany Andohalo, toy izay ianao hoe tsy nakany Andohalo zany a. Zao mivoaka any anaty story atena. Story inona izy teo? Story inona io zavatra ataonao io? Ah, nareo koa ve rangahy memena be manao story time ny olona? Za zavatra zany ane tena mahaliana be. Mahaliana, mahaliana am'zany e. Tsy idirako zany. Ataovana anaty alany ny story anao. Anaty alany manao ny vidéo, tsy ty anaty fiarako aty. Dia naninona? Dia naninona ny tantarao ny tohiny? Dia aiza ho aiza le misy anahy am'zany? Aiza ho aiza am'zany? Za tsy tantara tso fa nareo memena be ha. Aiza ho aiza le misy anahy anatin'le story e? Mbola Hoe lasa mandeha le Eh, tantara dia tohizo. taloha, dia avy eo mifandraika am'le tantara. Dia naninona ianao nisaraka taminy zany, satria naninona? Tiany ianao nisaraka sa izy? Ah, izy nisaraka taminy, fa za nga nisaraka taminy. Hitanao am'zany? Ndana miverina any. Contacteo, contacteo izy zao, dia ndana miverina manambady aminy any. Aleo doubliny any ianao. Ianao koa nahita olon-kafa izy a, ka zay koa le Ay, fitondran'Andriamanitra. fa raha tsy nisaraka zany izy dia niaraka teo foana nareo. Zay le fitondran'Andriamanitra, fa raha tsy nisy an'izay fitondran'Andriamanitra zay a, tsy mifankahita taminao a. Mazava be ne zany e. Ina dia fitondran'Andriamanitra am'zany? Aza ampidirana am'zany, aza miteniteny foana ao a. Hita fa zaiko. Tsy tia anahy ianao, ndana miaraka aminy any. Tsisy idirana Ndana zany mivady mihitsy le any. izy. Avelao a, avelao a. Tapao.